amin'ny tarehy ravoravo ryhavana malalana zao ntsika miona toy zao indray iara iainy tean'andriamanitra amakintsika an'izany ary indrindra andraisika sakafo-panahy meny tompo atsika amin'nyteny ity hoe tsika mandinika ny tenantsika ho aminareny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy jesosy kristy tombontsika zay nanolotra ny tena noho ny fahotantsika anafana antsika amin'izao mpiarabelona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'andriamanitra raytsika amen. Alarobia 9 novambra 2022 imanjena aloha teny hoe mandrasa ho avin'ny tompo andeha ry havana idera isan-kalazan'andriamanitra isika. Misaonan'andriamanitsika ary firenena ary asan-drato ny fiofidarana azy zay mampitoetra ny fanahintsika amin'ny fiainana ka tsy mamela ny tongontsika ngozozo fa efa nizatoetra anay ianao Andriamanitra efa nanadio anay ianao tahaka amin'ny fanadio volafotsy amin'ny memy efa napiditra anay tamin'ny fandrika ianao efa nanisy eta-mavesatra teo ambalahanay ianao efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay ianao nandeha namaky ny afo sy ny rano izay fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahina mahatretrika ianao. Amen.
ndeha hivavaka isika ry havana. Andriamanitra mpandray an-tanana ny fiainanay ianao ary velona mandrakizay ka mitondra fahavelomanao anay koa. Misaora Tompo, midera sy mankalaza eny mame voninahitra ianarinao masina izay. Tompo, manatonao ampanetseteny izay, mamindrafo anay ary mamela any erikay no niavitra nentin'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ao anay. Tompo, hamakisain'ny mofinainy izay dia taorian'ny fanaonao masina mba mantarana ny sitraponao fa izahay no vokatra ary azona maneho izany le olona mahandry ny fiavian'i Jesosy Kristy. Aoka hitombo ny finoanay tianao ilay Andriamanitra masina. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ry havana malala, nofinainao antsika amin'ity ity dia hitantsika eo amin'ny boky Salamo. Salamo 7:30 ny 1 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Aoka tsy rehitra ny fahatezeranao noho ny an'ny mpanao ratsy, ary aza miala ny mpanao meloka, fa hojinjana faingana tahaka ny ahitra izy, kialazo tahaka ny ahi-maitso. Matokoa an'i Jehovah ianao ka manaova soa, dia ona amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana, ary miravoravoa amin'i Jehovah ianao dia omenanao izay ireny fonao. Ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matokoa azy fa ataony tanteraka, ary ampiseho ny fahamarinanao tahaka ny mazava izy, ary ny rariny eo anao tahaka ny mitatao vovonana. Miatombena tsara miandry an'i Jehovah ianao, ka manantena azy, aza tezitra amin'izay ambinina amin'ny lalany, dia amin'izay olona manao sain-dratsy. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala etra amin'ny Tompo, ianao izay mihaino izao, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy ilay tia ianao. Mofinaina ho antsika anio ry havana nivakina tamintsika teo, Salamo 7:30 ny 1 ka hatramin'ny 7. Anankiray amin'ny Salamo ampidi, litera Hebreo avokoa fanombohan'ny andalana tsiraray, tahaka ny Salamo 6:100 ity Salamo 7:30 ity. Salamo fankahirezana sy fitaomana toky an'Andriamanitra, na dia anaty fanahiana sy fiaretana ny tsirariny azy. Torolanina telo ry havana no omeny soratra masina eto mba hananana fiadanam-po, ka izao ny raiso: omeo an'Andriamanitra ny fiainanao. Zany razana ianao, omeko an'Andriamanitra ny fiainako, ankino amin'i Jehovah ny lalanao, hoy ny mpanao Salamo. Raha lazana amin'ny teny hafa zany dia ny hoe akory sao na ampitondray an'Andriamanitra ny enta-mavesatrao, aza vingitana irery intsony, aza mianan-kendry hitondra samy irery fa apetrao ao an-tanan'ny Tompo. Antsom-pitiavana nataon'i Jesosy raha teo izany. Izao koa ry havana, mino aho fa mandray an-tanana izy. Mino koa ianao fa mandray an-tananao Andriamanitra, ary matokia azy. Zany ambaretra ry havana, rehefa napetraka atao an-tanan'ny Tompo ny mombanao dia mino, aza mitebitebina miroro saina intsony, saia mandry voan'ny vato. Moa va aminao ny zaza hitsambikina ity atratran-drainy, dia mbola anontany tena na atahotra sao tsy ho voatatiny? Tsia, avy hatrany ny valiny. Na inona iseho dia mitony. Tsarovy fa ny tena finoana dia mino aloha vao mahita ny fahatanterahany, fa tsy ny fahamatika amin'izany. Zany koa ry havana afatra fahatelo anao eto, hahita ny fitiavany ianao, fa ataony tanteraka. Zany koa voalasa eto ry havana. Andriamanitra akory tsy mitaza-posiny ianao, na koa hoe no raisiny ilay enta-mavesatra ao ka voarainy dia tapitra eo. Tsia, fa hitsatrehatra izy. Tsarovy Mosesy teo anoloan'ny ranomasina mena, tapitra ny fetran'ny Mosesy maolona azy, fa nisokafan'Andriamanitra ny ranomasina hiampitany taninainy. Ry havana malala, zava-dehibe zany ambaran'ny ten'Andriamanitra anao zany. Andriamanitra mandray an-tanana ny fiainanao. Raisy zany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay mampianatra anay mba hanana fiadanam-po, dia ny fanomezan'Andriamanitra ny fiainana, ka mino fa raisiny an-tanany amin'ny finoana ary mahita ny fiarovany.
misaora tompo fa mitarika anay andiny teny zany amin'izay tokony ataonay. Tompo sitrano ireo marary komenao fanantenana ho fanasitranana, mpanasitrana mahindrindry ianao koa atoany ny asa fitsaboana. Tompo amparezo ireo azony manjo ary vonjeno mareo sikola ireo sahirana izovanao ireo any am-pigajana ihany koa. Da io ny fihazakazahanay ny amin'ny asa mandrarà, ny amin'izay trataonay, ny amin'ny fianarana. Perikopela tananao zany Jesosy satria Andriamanitra tianay ianao. Koa dia perikopela tananao ny firenenay Jesosy, ny amin'izay rehetra hoentina anarina izany. Hiasa mahery ianao Jesosy, androka ny asany maizy, ny asany ratsy izay mety hanimba, ary anova ny toe-tsaina malagasy ho amin'ny tsara koa. Dia perikopela tananao ny fanantenana rehetra amin'izany, anampianao ireo tompona raikitra voalohany amin'ny firenenay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, ilay mpanasitrana anay, izay efa nampiombona anay koa hivavaka manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehona an'io izay arina sahaza ao anay, ary mamelà ny elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary azo mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana revina ny tsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ho aminareo ny fiadanana ary fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo, ny fahasoavana ny ho aminareo izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina. Amen. Teo an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.